finanța tom clasi tom favma nulcanoni arab amnitial ni fatelom beful ni fulanat suna telom ropolu sulare vuiti manasa nu am panatzanare naragani fandara nani zucom ni zaual nai zau ni changa izau entici ca tom nata ni fandara nade ni rara am ni anjangina comina nalalava saneca comina banvuta omura manga om districia uistia. Când buatii care zai feran zai de uarati care ni fana de atina zai natoni echipa ni pe MTT tani antoran. Alainan care ne-am nirotanța undangin, afuctani analalav, comunam banvuita analalav ani tani zreu. Banova natetkia sa famatindira ni fitarena na voreni fandara na nizuku. Tsy nisy ny fankakevitra na ny fampirarana tamin'ny fokon'olona natao ny ireo mpikarakara ny tetikasa. Ny zavatra mahavariana anay izany a, nampanatsoana izahay dia ireo fitondram-panjakana eto an-tanàna reto a no nampiantso ny fokon'olona tany amin'ny bron commune. Dia rehefa tonga tany izahay a dia tahaka ny hoe tatitra tonga dia efa naseho izany ilay plan avy any amin'ny topo hoe tia ny plan fanaovana parka solaira 40 hektara ny tany ary ny tany tsy azonareo tazomina fa tany mpanjakana io a utilité publique. Dia izay izany nampahafantarina fa tsy mba hoe nisy a fitsidihana aloha nisy fifanakalozany resaka mba nisy ihany fa avy hatrany dia hoe afaka roa volana io dia hipetraka io io zavatra io. De miorory izany ny tatsaha izany ankehitriny hoe aiza ny efarahanay a inona satria tao anatin'izay dia nisy ihany koa nanangatana nanangataka hoe inona izany no sandany inona afindranareo ve izany sa inona no takanny atsemboanay sy mba fanirinay a ananany taranakay zavatra mba hotolovaina izany dia tsy mampanantena anareo an'izany izahay fa sandany. Fa tany mpanjakana io dia azonay ampiasaina amin'izay tianay anaovana azy. Tsy nanaiky ny fangatahany fokon'olona amin'ny nanohizana ny dingana fisitrahana ny zony mba hirosoana amin'ny fametrahana tsato-bato ihany koa ny eo anivon'ny sampandrarany fananatany sy ny fandrefesantany hatramin'ny taona 2020. Nambara azy ireo fa very ny antotantarataasy mahakasika ny tany. Dia ny tao amin'ny domaine no nanao hoe hoeto any amin'ny tribunaly io a fa ny tribunaly no manome didim-pitsarana izany azahoana manohy a ny etaetam-ponareo. Dia avy any amin'ny domaine ihany izany ilay sosikevitra no nahatonga anay nametraka an'ilay fitarainana tamin'ny 2014. Dia rehefa nandeha tany a dia na ilay président tribunaly ary gaga hoe aiza ho aiza dia nitady document be dehibe izy izany hoe aiza ho aiza no azahoako manome fahafaham-po anareo. Nefany a tena tsy nahita izy dia nampanatsoana izany ny domaine hoe izao ny olan'reto olona reto a dia mba homeo anay ny tribunaly izany no nangataka. Dia nivaly teny azo ny tany amin'ny tribunaly moa dia hoe aha izay tsy manana fahafahana tsy manana fahefana tsisy nininona azonay atao. Dia noho izay izany dia namaly ny président tribunaly hoe tsy afaka manome fahafaham-po anareo izahay a satria ny document rehetra anananay a dia tsy afaka mitsabaka anatin'izany fa ny ao anatin'ny fananantany ihany no tokony hamaly anareo. Dia tsy nahazo valiteny izany izay. Dia nisy fotoana izay a niakatra tany Antananarivo ihany koa. Dia ny zavatra nentinay moa tamin'izay fotoana izay a valiteniny tao amin'ny domaine izany dia hoe very dossier io efa nitadiavina ilay dossier. Eto ambonin'ny plateau eto ireo olona voankasika tao anatiny ny tranga tao Andraingina Analalava distrikan'i Moramanga iny a izay ahitana ny Andriamatoa Rakotondrazoha izay mpandova no sady iray aman-dreny ihany koa ao amin'izany toerana izany. Eo ihany koa Andriamatoa Razakarivo Rodel izay tompony tany no sady mpitondra teny ny fikambanana Andraingina amin'iray. Ary eo Ramatoa Ravonizafy Arsoa Juliana izay mpandovany tany ao Andraingina no sady filohan'ny fikambanana Andraingina amin'iray. Ary farany moa hitantsika ny Ramatoa Rafarasarindrarimanana Matilda
izay mpanolotsaina ny fikambanana, andrangina amin'ny ray ihany koa ny tenany, mbola isy fahalalana. Hiakatra eto amin'ny plateau rehefa avy eo fa ho ampahafantarintsika mian-dàlana eo ihany. Hiditra amin'ny votoatin-dresaka isika, ampahana fanadihadiana iny noentina teo iny. Ny tantara ny andohany amin'ny maharay aman-dreny be anao indrindra, ny todiako any aminao hoe inona ny tena ny andohany izany tantara na andrangina izany? Voalohany aloha tompoko dia alohany aloha dia tsy maintsy miarahaba sy mifaly zahay aminareo ray aman-dreny zany nandray anay. Ka noho izany dia midera an'Andriamanitra aloha tsika satria tsy tanteraka toy raha tsy izy nandahatra. Tsy tanteraka koa zao raha tsy Jesosy Kristy ny taridalana. Ka raha misy zany zavatra famafao dia tsy maintsy midera anazy aloha tsika ary faharoa moa dia manome fisaorana anareo zahay nandray anay satria nataonareo ray aman-dreny ka tsy voninahitra tokoa izahay. Nanjainareo zahay tafiditra tato raha tsy anareo ny nagnaja anay sy name voninahitra anay. Nifaly zahay amin'izay. Ka amin'io izany dia zay fifaliana izay na dia tsisy zavatra omenara dia aingana mba hisondro voninahitra anareo. Nizany teraka maro anaka ary madimby maro fara amin'izay zavatra ataonareo rehetra. Tanteraka amin'ny asam-panjakana dia mbo tratrantitra amin'izany azo retirety amin'ny asa atao. Anatongavana moa tompoko dia tsy misy zavatra hoe tonga tsy mirindrindrindrika iny salan'ny avona ary lasa tsy manao veloma dia salan'ny zavatra sarotra be izany satria olombelona dia samby olombelona ny fandray azy. Ka noho izany dia momba ny anatongavana io dia amin'ilay tany eo andrangina io. Io tany io dia tsy tany nombombo anay na tany hoe ny sandoanay na tany iny ataonay akeriny. Fa lovan'ny razana hatra tamin'ny andro fahagasy tamin'ny andro tany fa lovany taranaka namily aminay. Satria ny taranaka tamin'ny andro izany fa fanjatony anjatony izay taranaka sy zafiny amin'izao taona izao. Ka napetraka tamin'izany izany izahay a dia samby mitana ny zoma izy mitanjazany daholo. Ka tamin'ny ato tatoariana dia efa nisy ary vazaha niady teo angam-bolo teo. Dia noho ny amin'ny fototra voly kininy ana ambolina tao a dia tesy la distrika vazaha tao. Dia niroahan'ny vazaha satria izy ngadrany antaona azy. Dia niala zany vazaha iny fa tsy nasaha niady teo tsony. Dia avy ndray sasany dia angitratroka koa dia nahita la voly mangahazo nataoko teo izy. Dia niala koa izy. Dia avy ndray sasany dia nahita angivanja teo dia avy koa la distrika tao dia mbola niroahan'la distrika vazaha koa izy hoe ataonao ona ny ngiady tanin'olona olo tany fa misy vokatry olona toany razany. Tany io izany a dia nandrasana omby sady nambolina vary nambolina mangahazo isaka vokatra zay raha natao tao. Ndrefa mitoatrany zao zany a dia nanjary misy olona fotsiny zao ny tonga dia nitsatoka akan'la tany. Dia nifandray fiena zay rehetra re fiena rehetra tamin'io toerana io zao fotoana zao hoe andao tsika io hitambatra ahoana ny eritreritra dia ty tany ty dia nitadiavina tsy ataony sasany fotsiny. Dia io dia samby nilazany zay filazany zahay satria tany razana ny andohany atrazatra zay io mba hivelomanay. Dia zany ary natongavany tao hoe raha mety mangatahanay taninay mba hiveriny aminay ihany fa ty olona ty dia tsy fantatra fa izy iny navy aza navy aza raha eraky fanjakana na sandoko. Tena re tonga eto a dia aoka mba ilaza ny fahamarinany fa zahay ko zany dia tsy afaka mihitsy zay hiala amin'ny tany misy anay satria natao izy io tavela tao zahay a nambola ny razana anay izy io mba hivelomanay. Izay a natongavanay a mba hatantarany marina sy hafantarana zany ary nanakarina nanaovana tany amin'ny fanjakana. Zay io kominina mobary zahay a ary fokontanana lalava fitanana andrangina nagnarana tany io. Izay zany ny natongavana io satria any moa dia samy manana isaka agnarana taniny avy a ao ny sasy amparatafika ao, ao sasyny andrangina ao, ao sasyny tatazamaina ao, ao sasy samy manana agnarany taniny daholy ao. Ka ny tany misy anay zany a dia andrangina iny mbola ny razana anay. Hatra tamin'ny taona fa ela
tam tona efapolo nisy vazaha tonga teo niady tamin'izany tamin'ny taona efapolo izy tonga teo raiky amby efapolo tonga teo koa raiky taona amby efapolo tonga teo koa raiky de tesy le vazaha le distrika atao hoe oka mitalin'olona ozy satria fa tany fanimbelany razany olona ozy misy zavatra manery karaha zany a karaha zatsika samby vazaha tsy manana tanyrazana aty de saky ny gadrany ny vazaha igny de nylefa izy de nitsoaka niala atao Mampitondra teniny fikambanana anao resako ihany ilay fikambanana rehefa avy eo fa ny tena tiana ho fantarana hoe inona ny andohany ilay olana mahatonga anareo miakatra ety anatin'ny plateau ary nanao ilay fitarainana tamin'ny ekipany zoko. Miaraba betsaka toko voalohany dia miaraba ny tenanao dia miaraba ny radio Viva. De miaraba an'izay mpijery rehetra rehetra ary miaraba indrindraindrindra ny tompon'ny radio nanasana ety. Mahafinaritra tokoa zao fandraisananao zao fa nataotahotra ihany aloha zay tamin'ny voalohany hoe andeha hoany sao de migadra tsy mahanina de ozy le fanisy ny taritra moa de andao de vonona zany zay anazava an'izay zavatra rehetra miseho tao le fanontaninao teo azafady. Mahakasika an'ilay nandohan'ny olana? Nandohan'ny olana? De zaho zany mbola taty Antsirabe ny olana zany, zaho mbola tany Antsirabe de nisy olona tonga tao Moramanga. Tamin'ny taona firy? Ny olana le olana farany teo. Ny olana le farany teo. Misy na fifanolanana amin'ny tiady tany ity? Tamin'ny farany teo zany, zaho tany Antsirabe de nisy olona tonga de niantso amin'zareo rehetsy. Hoe andao nareo fa misy ilana anareo ary amin'ny branche commune fa zaho tsy teo fa zareo ny tany de nandeha tany maro. Isa no mafeny ny andohan'ilay olana andao ary koa namianay fitenenana sy izy rehetra mijery an'ity fandaharana mikasika ny tany andrangina ity raha tamin'ny 4 mai zahay dia natsona nankany amin'ny commune olona dimy hoe lazainy zareo fa tompon'ny tany olona dimy ireo olona dimy ireo ireo nomeniko vocation ho any amin'ny commune ary zay mbola tsy nalalana na inona ny antsonanay nankany amin'ny commune dia rehefa tonga tany zahay dia tsy namelanay nandeha rery ny mponina tao andrangina fa nanaraka anay avokoa izy ireo olona fitsiany tsy nandeha fa reo ray aman-drenirehetra dia nanatrika anay tany satria tsy fantatray ny antony dia rehefa tonga tao zahay dia tonga ny hoe anaovana projetna parka solera ny taninareo 40 hektara ka io projet efa vita fa roa volana dia atsangana io zavatra io akona tokoa zahay satria tapoka be taminay ilay izy ary tsy fantatray tsy mba nisy fampiarana tsy mba nisy dinidinika tamin'ny fokon'olona na mba hoe nampatsianay na nisy afisazy teny amin'ny kômina na teny amin'ny fokontany na nampandreny lehibe amin'ny fokontany fa avy hatrany dia tonga dia teny amin'ny vovonana ilay izy teo zahay rehetra dia kenda sady tsy nahateny zahay mivoaka ny kômina zahay dia nanontany tena hoe fa inona ity tetika asa tia efa nomeny zareo sarytany 40 hektara nomeny raha nanontany moa hoe aiza moa zany no ambilenay dia nanazava izy hoe io tany io izy azonareo ambilena ao ambanin'ny panneau solaire dia afaka andana fiompinanareo any koa ao ambanin'ilay panneau solaire dia nanontany moa hoe mety eto hoe zay zavatra zay tsisy zany madama ozy tsisy ady hevitra be fa rehefa zay fotsiny izy ny projet fanjakana dia zay fa andaontsika andeha ho any an'ilay toerana dia nivoaka ny kômina zahay dia lasa nandeha jery an'ilay toerana tany andrangina ka nanjy moa zahay ohatra ny lozan' zareo tsy hita hoe nifanatrika taminay izy fa ohatra nandosirany zahay dia vita teo ilay zava-nisy teo amin'isy anay dia tonga moa ny 8 mai dia mbola voriny zareo teny toerana indray zahay dia ny zavatra amin'iriny zareo anay dia ohatra ny hoe manekenareo forse fa tonga dia raikitra amin'ny projet anay dia noho izany anadiady anareo zay hoe inona ny tokony homena ianareo ohatrohatrany ohatrinona valera ohatra ny ahoana dia teo zahay moa naniraka an'zareo hoe mandehana aloha nareo mandeha
fa mbola efandinika izay fokon'olona dia tsy nisy ny fivoriana vita satria zareo no namory dia nyravahana i fokon'olona aloha ilay izy dia rehefa avy eo amin'izay a afaka ndro andro a dia na dia adiny isatokantrano iray a ireo olona manana ny tany rehetra tao andrangina ary nataony akety tsirairay tao atokantrano a dia rehefa nanadiady zareo moa zahay hoe inona izany notenen' zareo dia hoe aha nanontaniany hoe masoanareo ve nametrahana mpanao plaque solaire le eo an'la toerana parka solaire dia zay ozy nanda mihitsy hoe nenay a ny taninay dia tsy omenay a fa tany lovandrazanay teo zahay a no nivelona hatramin'izay hatramin'izay ary nilevona eo a ny ray aman-dreninay a teo ny latsahany tavoninay a tany masina ny anay fa zay dia bezany zano a tsy afaka manao ravinahitra mihitsy zahay hoe ifindratsy ifindraroa fa ny tany zay meny ray aman-dreninay anay a no ivelomanay ka noho izany dia lavinay mihitsy ny plaque solaire parka solaire zay ataonareo eo dia atreo aloha zahay a dia tsisy tsony nytohiny fa tonga indray zareo afaka ndroandro anao sondazy ny tany dia tsisy nanatrika tsy nanatrika izay fokon'olona tamin'izany sondazina tany izany fa izareo a anankitelo menada izy miaraka izay tompoko ny zavatra hitako a atreto aloha dia misaotra betsaka anareo nandray anay Ilay tany ve tany misoratra aminareo inona no nahatonga n'ilay fikambanana anjoro noho izay fisiny tetikasa izay ve sa efa nisy ny fijoroany fikambanana io tany am-piandohana tompoko miarabantsika atao anatin'ny viva moa izany faly miaraba anareo a mandray anay dia miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy izay mijery izao fandarana izao ny fanontaniana teo izany dia hoe efa nitsangana ve ny fikambananay tao arinan'la projet ve la fikambananay izany a zafato efa ela la fikambanana tamin'ny taona firy tamin'ny ny fikambananay fa tamin'ny marsa 2014 fa nahatonga anay nanao an'la fikambanana izany a rehefa nanana n'io tany io izahay dia nandeha tsirairay samy makany amin'ny domaine tany aloha dia rehefa nandeha tany tsy nahazo vali teny mahafa-po izany dia tapa-kevitra hoe andao andeha haka an'la certificat de situation juridique izany a dia azonay io certificat de situation juridique io a tamin'ny 4 mars 1998 manambaran'la fisin'la tany izany dia ny tao anatin'la certificat de situation juridique izany dia hoe nahazahoni reto ray aman-dreninay 23 isa reto izany a ny requisition izay efa vita tamin'ny firisité 1939 nefa nahazahoana an'ilay certificat de situation juridique izany dia efa namboly teo foana ireo olona 23 ray aman-dreninay ireo dia nitranga moa ny 47 izany ny ady tamin'ny 1947 a dia betsaka ny olana requisitionne tamin'iza ilay tany tamin'ny état malagasy ento zany hoe efa nangatahany ny fanjakana malagasy izy zany antramin'ny taona sivitelopolosivijatsy arivo razoko tsara zay fa mbola namboly teo ndray aman-drenareo efa namboly teo ry zareo dia avy eo nefa rehefa nitranga zany le korotana dia samy ohatrany hoe nitranga moa zany fahasairanany firenena ny olana dia samy nanao zay nivelomana daholo ny vahoaka dia tamin'izay fotoana izay izany a efa taty ao arina nazahoana an'ilay la situation juridique 98 io izany zahay a izay vao nihevitrehtra hoe ahinona no ataontsika fa ohatrany tsy mety la mandeha rery izany iady angataka ny anoizana ny tany dia 2014 izay vao tapa-kevitra hoe andao anangana an'la fikambanana andrangina amin'iray io fikambanana io nefany a atao anatin'la situation juridique izany nisy opposition nataon'ny état malagasy
de eu opozițion eu a expire zani e opozițion aton fanzacana tamni 29 juin 1993. De teo zany naparisika anay hoe andeha angataka an'le tany amin'izay dia nananganana an'le fikambanana. Eny tompo. Dia inona zany nidingana efa vita? Nidingana vitanay a, natsangana aloha le izy. Dia natao ara-panjakana. Nataonay a tany amin'ny distrika Moramanga dia vita tamin'ny 2014. Dia netina nakany tamatavy zany mba nazahoana récépissé définitif. Volana Jolay ny 2014 ny any. Dia rehefa nandeha foana izay nakany amin'ny domaine, dia nisy any aloha fandrirarana foana. Fa rehefa tonga tany foana izay a, dia niteny ilay receveur ny domaine hoe andao nareo alefa any amin'ny tribunaly a, mangataka izany maneho an'ity anoizanareo ny tany ity. Dia nandeha tany izay a, natao ny tany amin'ny tribunaly a, dia araka ilay nambara teo moa izany sahirana ilay président ny tribunaly mitady document hoe aiza le didi avoaka. Dia rehefa tsy nahita an'le document izy izany a, dia nangataka ny hevitry ny domaine indray hoe inona izany ny valiteny omenareo an'reto olona reto fa izay a tsy mahita zavatra ho tenenina. Dia namalindry zareo an'izay fangatahana izay izany hoe very ny arsivan'ny domaine izany. Dia hoe tsy manana ninninona tsony ny mahakasika an'io tany io. Ilay efapolo hektara voaresaka teo ao anatin'ilay tetikasa ve sa efapolo hektara efa nangatahanareo hatramin'izay? Efa anatin'ilay nangatahana eo anatin'ilay 261 hektara io. Izany hoe 120 hektara izany no tena fitambaran'ilay izy. Dia inona no tena fototrona no mahatonga ilay hoe tsy mety aminareo ny anaovana ilay tetikasa parka solaire ontarana? Raha nietahetanay aloha dia tianay mihitsy azy zavatra io ho tanterahana. Fa ny olanay izany hoe be dehibe mahita tany izay malalaka, lava volo a, tany mpanjakana, tsy misy ninininona ao anatiny a. Dia ozy izay hoe tsara kosa angambany hoe mba afindra any amin'ny toerana akaikikaiky anay eny a, akoatra an'ilay taninay ity misy an'ity ty tany andrangina ity le toerana nanganana le parka solaire to. Mampitondra teny ny fikambanana anao ary hoento le teny nampitondra ny fikambanana? Ny fikambanana zany a, fikambanana niaraka tamin'ny vahoaka sy miaraka tamin'ny fikambanana reo zany dia hoe mitovitovy amin'izay lazainy madama zay hoe mba afindra toerana ilay projet fa tsisy velomantsika satria efa ao zavatra be dehibe ny efa vitanay ao. Namboly vary zahay, namboly kininina moa izany dia malekitarana izy eo. Indrindrandrindra moa tamin'iny kininina iny a dia nisy fanomezana tamin'ny roa taona angamby izay nomeny président ho an'ny olona rehetrarehetra tao amin'ny Moramanga hoe zay mazoto mamboly a kininina dia tongava. Dia tonga tany a naka zanaka kininina ray kibota dia nataoko voly ara-dalàna tsara. Izay aloha ny momba ny kininina. Dia ny voly hafa indray a sahalan'ny hoe vary a ny voanjobory a dia tsara ao amin'ilay toerana tokotra. Ary eo lay nadiodio rehetrarehetra nataonay vary sy nataonay voanjobory sy aninareo a dia ireo ny faharitan'la olona anao an'lay panneau solaire, le parka solaire, le hoe nisan'le izy zany a dia 500 panneau solaire ny apetraka eo. Dia ilay nadiodio rehetrarehetra zany a nitadiavin-jareo anaovana an'le izy. Dia natahotra koa zany ny sasany hoe sao de mihitatra indray a rehefa panneau solaire 500 zany tsy ho ampy an'ny Madagasikara zany na Moramanga ihany ary tsy ampy azy dia andaontsika hifanampy. Ndao tsika na izay tsy voakasika le efapolo hektara io ara dia kambantsika na tsy ao anatin'ilay fikambanana andrangina amin'nyray aza. Dia nikambana moa izay dia nanasanay andeha hitady lalana hiakatra tia Antananarivo izay toerana mbola tsy hitanay ary sambany nandehananay aty zao amin'ity zavatra ity.
Deo entan zao etaetana zao, de ny etaetana izany. Rehefa misy zavatra voavoly, misy fasana, misy zavatra namboarina, misy briky ao, fanaovana briky, misy trano efa vita en dur, ao amin'ilay toerana, de tokony mba tsy kitihan'ny fanjakana intsony a, fa mba malalaka araka ny tenin'ny prezidanty teo ilay toerana Andramoramanga. Fa fanirian'zareo rehetra zany de hoe mba ho afindra io projena parka solera io fa tsy hoe foanana akory. Any avaratra any zao a nitenenina zareo tao de hoe any amin'ny hoe Marovoy any de misy 6000 hektara malalaka tratra masoandro tsara. Any zany ny eritreretana hoe ao Moramanga ihany izy io amin'ny fivondronana Moramanga 20 km miala Moramanga malalaka tsara mihitsy toerana saika anaovany zareo la réunion reo ambolena sakay le izy a fa tsy nahavatra tao zareo ao le toerana atao hoe Majery 5000 hektara. Firy moa izany ny tena voankazoko ilay tetikasa anatin'izay 70 hektara izay? Mitokantrano firy eo? Mitokantrano maromaro ihany izy eo ka. Lay izy moa izany. Ilay mipetraka tena mipetraka eo izany a vity ihany. Fa satria mantsy izay ilay faribohitra dia fokontany analalava. Noho le hoe mananan-kizy nefa ny mianatra mianatra dia lavidavitra kely izany raha ohatra ka mipetraka any amin'ilay fambolena dia ny akabeazan'le mpamboly eo izany a mipetraka eny analalava dia fambolena no enjehana makeny a makeny andrangina. Amin'ny anay zao isaka vakansa ihany la kizy vao afaka miasa any sy le ana satria tia Antananarivo no mianatra. De io zany mba hanampihinan'zareo amin'ny resaka kitay a sy ny resaka zay mba azo amin'le manafanaovana briky a sy ny fambolena madinidinika. Tsy afaka hipetraka any mihitsy zareo fa atỳ Moramanga ary no mety amin'zareo. Sala amin'ny anay zany. Misy olona manam-pahefana ve tamin'izany fotoana nampahafantatra anareo ankoatra ny ben'ny tanàna hoe tetikasa inona marina io tetikasa io a ary nisehatra miakina ve sa ny fitondram-panjakana fibe? Nanezaka nanontany izahay tamin'ny fokontany izany président fokontany dia niteny moa hoe nazay ary tsy nahafantatra an'io tsy nampanantsoana raha tsy niaraka tamin'ilay fotoana la nampanantsoanan'ireo efatra dimy ireo dimy namena fiantsoana voankasika atao anatin'ny 70 hektara io izany. Atreto izany inona ny dingana efa vitanareo hatramin'ny fiandohan'ny volana mey io? Izay aloha izany azo atao hoe amin'la ny akamaroanay moa izany tena tantsaha mihitsy dia matahotra matahotra te hanohitra nefa matahotra. Fa izany fotsiny hoe misy an'le société civile izany ohatra ny hoe naheno tsolitsofina hoe misy zavatra ohatra izao dia mba nanosika kely izany hoe nanampy anay ara-kevitra izany nahatonga anay hoe mba nanao dingana. Anaraka kely ny faingony be MTT ary isika. Tafaverina tao anatin'ny fandarana isika dia misy ny mety fanamariana hoentin'izy ireo fa ankoatr'izay aloha izany
anana ny heviny manokana ny filohan'ny fikambanana izay ao anatin'ny teboky ny izay tontolo fananantany sy ny tetikasany fitondram-panjakana izay ndahary. Eny tompo, araka mampikambanana io izany a, dia miezaka izay mivezivezy foana izany mankany amin'ny domaine. Dia ny valy teny azonay moa dia hoe mbola tsisy décret d'application azahoninay a, manome alalana anareo angataka ny tany. Dia eo anoloan'izay izany izay a lasa saina satria ny hetra mpandoavinanay a mandeha le ezaka fizarana karatany a, zahay nefa tsy afaka manao ninninona fa miandry an'izay hoe décret d'application izay foana hatramin'izao. Hatramin'izay ve izay nareo hoe nalefa ny tao amin'ny tompon'andraikitry ny fandrefesan-tany sy ny fananan-tany izay ny azo teny amin'ny fitsarana dia nijanona treo fotsiny ilay izy rehefa tsy nahita vokatra avy teo amin'ny filohan'ny fitsarana nareo, sa hoe mbola nisy dinihana hafa no ezahanareo natao teny anivon'ireny na hoe nanontany mpahalalana hoe inona ny tokony ho atao satria ilay tany izany tanympanjakana? Nisy fotoana ihany izay izany nandeha nisy olo-tenana niakatra tanyntananarivo nako amin'ny tao amin'ny domaine tao anosy, dia tsy nadratra tompony andraikitra moa izay fa mpiasa ny tratranay tao anankitelo. Dia nazavainay hoe tsisy arsiva ntsony hono ny taninay. Dia ohatra hoe misy azo atao foana io izy na tsy misy aza ny arsiva, fa zany zavatra izany ozy izy a azo ny lalana enjehany izany. Dia izay moa izany a tsy mahita lalana hoe inona moa izany le anenjehana. Eo koa izany le fatahorana an'le fitondrana hoe sao dia manaonao foana dia vao mahay izay indray no tratry ny fandrahonana sy ny ohatra izany e. Dia makany koa izay a dia ozy ny any amin'ny conservateur hoe ajario foana ny taninareo, toizy foana ny famolena fa tsy maintsy ho azonareo foana io. Izay nefa mielehibe ary efa maro ny maty. Dia amin'izao zavatra zao aza dia misy olona tena marary mihitsy amin'izao zavatra mitranga amin'izao io izany. Misy olona tena marary satria efa lehibe, fa misy ray aman-dreny tokony nakaty izao androany a dia tsy salama. Dia andimbiny ny taranakay izany izahay dia ho lasa tany tsy mitsara-panjakana foana ny taninay. Izay tokony no mampitaitaina anay izany. Taorianan'ilay fihaonana teny anivon'ny kommuna kosa, nisy ny fivorianareo fokony olona, inona ny tapaka izany tao anatin'ilay fivoriana? Ny zavatra tapaka tao izany a dia ny fanohanana tsy anaovana ilay tetikasa eo amin'ny toerana misy anay. Hatramin'ny farany mihitsy satria tena tsy manana tany hovoliana izay. Ao zao misy manana 7 hektara izy a, dia izy menakavy ray lova mihitsy tonga dia tsy manana fiomana izy a na dia ray dia aza, fa tonga dia voasarona daholo ny anazy ray manontolo. Dia tsy misy na ny andehanany tongotra raha tsy misy. Dia mba miankavy ampitondra fanjakana tompoko a, alao izay mba mboly malalaka amin'ny taninay. Tena miangavy mpitondra fanjakana i Andry Rajoelina ray aman-dreny Ajaina, mba tena velao re izay amboly a. Fa tena naizao ary izay a ao anatin'ny fambolena mangahazo izao a, asa mangahazo matory ny taninay ireny a, misy lavalava volo kely a dia mivadibadika satria tsy maintsy avadibadika ny tany a rehefa mamboly. Noho izany a ny tany ambolenay amin'ity taona ity izao nasianay vary tamin'ity, tsy asianay vary intsony amin'ity fa manao tany vaovao lay efa nataonay bebe volo indray izahay. Ka noho izany ry tompoko a dia mba tsinjovy izahay tatsaha kely, mba miangavy ampitondra fanjakana ray aman-dreny Ajaina mihitsy, fa tena na dia ny olona ao anatin'ilay toerana aza izao a dia misavoamboana tsy hita hoe inona natao nefa izao ny fotoana iasana ny taninay a, ambolena vary, ambolena vanjobory, ambolena mangahazo a ho vatsy amin'ny taona manaraka iny. Ka tena misa fotifoty re zahay fa mba hampizahay a mba hitombona tsara, ao fiompiana omby, fambolena rehetrarehetra dia ho aiza ary ireo fiompiana kelinay ireo tompoko? Fa tena miangavy an-tanandroa mba hafindrao a le parka solera fa betsaka ny tany malalaka akoatra ny tany misy anay io. Saotra betsaka tompoko. Ianao nanamarika hoe tany Antsirabe ianao mamboly any an-toerana,
Inona mety mahasamihafa ny hoe mamboly eo amin'ilay andraingina sy mamboly eo amin'ilay marivoa izay tolokevitra amenao amindrana ilay parka solaira? Izany hoe misy tsy fakazo kely ilay resaka tany Antsirabe a, dia zareo mivory taty Moramanga, dia tsy tratrako izany ilay fivoriana fa taty amin'ny fahatelo angamba vao tonga. Dia amin'ilay olona efa misavorivory satria izaho manantany eo, efa misavorivory ilay olona hoe ahoana. Tonga ny asa iny izay tonga ny maraina, dia ny antso ilay zanako hoe satria zanako mipetraka ao, manana tany eo izay, manana fasanao. Tonga izany ilay zanako dia tonga avangana anao papa fa misy fivoriana to miaraka amin'ilay olona manao gilet jaune sy anona ireny. Dia nandeha dia hitako aloha ilay anankitelo, vehivavy anankiray ary roa lahy aloha ilay hitako voalohany. Nandeha tery amin'ilay anona tery dia tsikotsikotra andreo tany ireo zareo, dia manao sondage izay ozy izy zareo. Ay ve ho ahy? Dia misy moa nyteny taminahy hoe hiaka an'ilay tany hony zareo ireo, fa tsy ilay resaka hoe anona izany, fa nahitako an'ireo olona reo sy ilay olona vorivory izany natonga na somary tara kely, fa tsy ilay hoe anona. Dia ilay ozy anao hoe inona moa ny antony nandefasana an'ilay izy nangatahanao andefasana an'ilay toe ilay panneau solaire ho any amin'ilay hoe majery. Le mahajery zany dia tany malalaka be mahitsiny, voaka tao amin'ny agrosy zanako anankitelo. Dia ny teny ny fanjakana manana folo hektara anareo zanakareo io, folo hektara isanjaza amin'ny tany mpanjakana. Dia nandeha tany mahajery zay. Dia ny teny zany tao Fanalamanga, mangala ao izy amin'ny mahajery a. Dia raha ohatra mbola mila anareo amin'ny tany Fanalamanga dia tsy maninona fa fianakaviana zany ilay izy, tsy maninona fa hanomezana ny Fanalamanga anao fa le mahajery a malalaka be. Tamin'izany fotoana izany a ny ministra Ampy Portos dia niaraka taminay, fa tsy niaraka tamiko fa niaraka nangataka ilay toerana tao. Dia misy zavatra betsaka ary nataony tao, misy jeneraly anankiray izay koa fa tsy fantatro. Dia zareo a nandeha tany a, fa izay zany nandeha taty andrangina verina taty hoe aha alao eto ihany fa lavitra loatra any. Dia hoe io a majery io a dia misy tendrombohitra tsara mihitsy azo ametrahana solaira, panneau solaire malalaka tsara mihitsy. Dia misy lembalemba, fa ny olana tamin'ilay lembalemba io zany, lembalemba zany moa tany lemaka, tany lemaka be mihitsy marivoa izany, 20 km miala Moramanga. Fa tsy mahavokatra ilay izy, tsy mety ambolena. Dia efa niteny ilay zanako hoe tsy mety atory papa fa lany any mety fotsiny izay, fa andao ihany verina ry andrangina. Izay zany mahatonga anahy miteny hoe malalaka ilay any azo anaovana anazy a, dia aty izany alao mba ambolena. Manaraka an'izay mbola misy fanampiny koa, nandeha ny projet tamin'ny 72 angamba izy iny a, nisy an'ilay jirama na tsy taditiko izy iny, jirama avy aty Andekaleka mandalo a eo amin'ilay hoe andrangina. Andrangina misy voaray izany ny taninay, dia tsy maninona fa alao mba fanasoavana ny firenena zany. Tamin'izany fotoana izany efa mieritreritra zaho hoe andalovana fotsiny izany ilay fokontanina mbobary, fa tsy mba misy zavatra ho atao aminazy mihitsy, tsy nahazo jiro mihitsy izay hatramin'izay mbobary. Nefa kommune mbobary a nandalovan'ilay jirama nandekaleka. Dia zaho moa tsy niteny hoe tokony anao an'izao, tokony anao an'izao, fa nandalo fotsiny izany ilay an'izy, dia nahazo an'ilay taninay. Dia mbola tsy vita an'izay fa nidra koa ny pagoge projena volobe asa fa herinareo ilay aty avy aty Tamatavy amin'izao, fa mbola tsy vita ilay izy a fa voanomboka. Dia mijanona eo amin'ilay hoe andrangina, dia tafiditra koa ilay taninay, tafiditra amin'ny taninay. Dia efa anankiroa izany izay nefa tafiditra tao amin'ny taninay, le tsy hoe ny taninay rehetra izany fa mba nisy partie tafiditra. Dia nandeha indray izany ity le parka solaira ity, dia mbola tafiditra tao ihany ny anay miaraka amin'ilay, satria nisy nadiodio fambolena sala amin'izany, dia mbola tafiditra ihany koa ny anay. Dia hoy izay hoe soa dia mba tokony vana le lalan'ilay zavatra fa to sala amin'ny vofoana ny anana izay. Izay izany natonga anahy hoe tokony vana le toerana, tsy mandrava ary tsy mananina an'la fanaovana an'la parka solaira zay. Fa niteniko tamin'la fivoriana i maraka teo dia hoe raha ohatra misy an'izany projet zany a, dia ny faniriko
mba tsy ametrahana le panneau solaire ao fa ny anaovana parc solaire usine na parc solaire eo amin'ny toerana io de omeko le tany fa tsy amidy tsy anefa parc solaire le anao zao 7 hectare ny lasany eo 7 hectare nefa tsy de mahavita an'izany usine zany izay zany le natonga anahy hoe afindra toerana le izy aminahy manokana zany zay satria za mpampianatra retraity a mahafantatra ny hoe fivoarana eo amin'ny anina dia raha anaovana izina parka ino ty izy ty panneau solaire ka asoan'ny madagasikara paritaka eran-tany zany le eran'ny madagasikara le panneau solaire vita avy eo mba ho moramora izy amin'izay moramora satria eto madagasikara ny anamboarana anazy dia mety a za rery zany fa za tsy miteny andreo olona reo efa raiky amby zato taona ianao dadabe be diaibe ny zavatra mety lalovana tao anatin'izany toerana hoe andraingina kommune ambanivohitra na lalava zany ao amin'ity distrika moramanga ity inona ny tena hoe zavatra tsy ampy a tsy nahafahanareo mety hoe nisitraka fananantany hatramin'izay zoa amin'ny fananantany sotra aloha tompoko manazava siky amin'zay toerana zay de na moa na zavaiko to de tsasika ny tany io avo de tany tsy ny ombony fa tany ny raza agnatin'ny androany fa nzato taona ny olofahana tany de fa nipetraka atao de io ary narahana izao mipetraka koa ny za io miandrangina ao e fa tsy olombahiny fa nipetraka ao mihitsy zao ka zay toerana io zany a de io ny lomanay de zany nyntinainiko hoe raha mba metre tompoko hoe mba filantoran-kafa a fa za tsy anyona hoe andeo aty na andeo aroa ianareo fa ty fa ny androany razana fa nzato taona fa za fa nzato ny za izao mipetraka teo na omby na ny zavatra tahiry rehetra teto fa nisy trano talohany tabataba 47 teto vazary mitsatraka teto a ny roahany izy samy vazaha satria zavatra fa nisy volo te zany de io zany mba angatahana hoe ara fa zao izy de andrao ny teny ihanyihany aloha mba angataka amin'izy ireo zahay a raha azo atao de mba oaka mba ivilomantsika ty fa tsika tsy manana tany mba hoe aty nary zany ivilôma zany nynany fangatahako ny tongavako hoe andrao mba angataka azy amintsika fa manana ray aman-dreny tsika mba angatahanay le tany zany a mba ivilômanay satria fa nandoany razana de io mihitsy na fambolem-bary na fambolena volatanety na fompina kely madinidinika azy de ao tsy mba olona ny ambo fa de ao mihitsy misy trano ampitraha trano mpitrahana mihitsy ao ka zaho amina fa tamin'ireo nytabatabana fa nohitako zany zavatra zany talohany 47 zany tamin'ny taona efapolo nefa nisy vazaha nikitra teo tamin'izany voatoro izy samy vazahany ary nanoana tsy mety ho izy a tany io a fa tamin'ny voloman'ny foany malagasy taty fa tsy tamintsika mala eo ianao tsika gadrano mihitsy ary le vazaha nginantariko de niala vazaha iny niala teo defa tany fa voatombana de namboliko mangahazo hitiko nyinona namboliana tao ary a hitiko hoe nialany tamin'izany andro zany izy niditsy tao raiky ambe folo tanàna tsy nataognanazy amikoa fa hitany ty zavatra voavoly sy ny mangahazo vita tao sy ny zavatra vita tao de testy fivondronana moramanga fa mbola vazaha tamin'izany de niala izy a amin'ny toerana teo zay nazakany ny toerana io zany mandraka zao anaraka kely ny faingony be MTT sika satria mila miakatra atao anatin'ny fandarana ihany koa ny mpahalalàna anazava misimisy kokoa ny atao hoe requisition izay ndaoary
manantra izay araba efa nentina teny am-piandohana izay Andriamatoa John Emmanuel Rakotony ireny, ianao moa mampahalalana anao a efa natsidiko teo hoe hitondra ny fanazavana ny tena hoe hevitra izany hoe requisition izany, satria eo izany izao mety hoe misy tsy fifankazahoan-javatra ihany koa eo amin'ilay olom-pirenena hoe inona ilay nahatonga an'ilay izy tsy hahafahan'izy ireo misitraka n'ilay zoa amin'ny fananan-tany. Miaraba ny teknisianina rehetra sy ny mpiara-miasa atao amin'ny televiziona Viva, miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana isa-tokantrano. Ny le teny requisition na le voambolana angamba no mety manahirana antsika, fa ny mahatsotra ny filazana azy tsotra dia io teny hoe requisition domaniale misimisy an'izay toy an'izay izay tsy tenentsika matetika, dia midika hoe fangatahana tany mpanjakana. Zay tsy afangaro zany amina requisition amin'ny ohatra hoe fanaovana requisition ataon'ny fanjakana ny olona mpiasa rehefa misy ny amehana, rehefa misy ny atao hoe loza manahirana amin'ny tany sy ny firenena. Tsy afangaro ihany koa amin'ny requisition ataon'ny eo amin'ny fampanoavana eny anivon'ny fitsarana. Mety io voasarika tsika eritreritra hoe fa hoe requisition tadiavin'ny fanjakana ho alaina anaovan'inona ary le tany, fa ny teny hoe requisition amin'ny voambolana fampiasa amin'ny resaka fananan-tany dia ny malaza azy dia fangatahana tany mpanjakana. Ka ny fanjakana dia ohatra ny olontsotra rehetra ihany koa afaka mangataka tany mpanjakana izy hosoratana amin'ny anarany. Ka inona amin'izay olana rehetra ny resantsika izay masaribahana ny tira raty? Ie, ny masaribahana azy dia izao: ny fanjakana nanao nangataka ny anoratana ny tany amin'ny anaran'ny fanjakana tamin'izany fotoana, fa tsy mbola tonga hatramin'ny farany raha ny fahazahoako azy ilay fanoratana ny tany amin'ny anaran'ny fanjakana. Etsy ankilany koa nefa ny lalàna misy ankehitriny dia milaza hoe raha toa ka misy olona olon-kafa te hangataka tany anankiray dia marinony zareo misampandraran'ny fananan-tany aloha hoe so dia mba efa nisy olon-kafa nangataka ity tany ity talohan'ny anareo angataka io, na so dia efa nisy nangatana fanjakana nangataka ity tany ity talohan'ny anareo nangataka io, dia ny amin'n'ity anankiraha amin'ity zavatra misy eto ity izany efa nisy izay le hoe fangatahana mipetraka efa teo aloha izay, dia tsy hafa manoatra ny ao amin'ny sampandraran'ny fananan-tany fa tsy maintsy miandry aloha dia ho taterahana ho tonga amin'ny farany aloha izay requisition tonga eo ampelantanany dia ao aorianan'izay izay vao afaka manapa-kevitra ny fanjakana indray amin'ny fandraisana an'izay mety ho fangatahana tonga aty aoriana. Raha toa ka misy lasa voasoratra amin'ny fanjakana ilay izy any aoriana dia ka tany mpanjakana azo amidy, izany hoe domaine privé, dia azo ny olontsotra rehetra tao ny mangataka indray an'ilay tany any aoriana. Na eno ihany koa teo hoe misy ny hoe nandehanana tany amin'ny fitsarana dia tsy nahita rariny raha ny tokony ho izy tokoa mantsy raha ny lalàna, raha ohatra ka efa misy fangatahana efa misy mangataka ny tany anankiray misy olana dia milaza ho tsy mahefa hitsara ny fitsarana. Tsotra ny antony: tsy fantatry ny fitsarana izay ho fanapaha-kevitry ny any amin'ny sampandraran'ny fananan-tany. Ho lasa hiteraka olana eo indray raha sanatria ny any amin'ny sampandraran'ny fananan-tany manome an'ilay tany ho an'ny an-daniny, ny any amin'ny fitsarana manome rariny ny ankilany amin'ny disadisa fanaovan'ny an-daniny sy ny ankilany. Dia izay no mahatonga ny lalàna izany nametraka an'izay hoe rehefa misy requisition, rehefa misy fangatahana ny tany anankiray ka hifanolanana dia tsy mahefa hitsaran'izay fifanolanana izay ny fitsarana ady madio ny resantsika hafa indray raha sanatria hoe misy adieloko ao anatin'ilay izy.
Ianareo echipan pe MTT un nou fanatiatina tani antoerana si si amploța ni angu baufau o carte na fitare cupu mama gasca antirarativa ran fina fina nou ve metra metue tetkia san fitun japanza cana zaniu parca solariu. Tenut fantatru. Simba isan zai siniara ca tamli echipan nou fanatiatina tini toerana. Îți fanta trunui a niza le teticias, fa mapalaielu tomtica, lasa fumba fanau na fumba fteni ulate anauitindala nangara zeni la sanazia, n fteni na nawe teticiasani flupireneniwa, nawe teticiasani fanzakaniwa, totuși n fanta arana tetu am tini subtifua luania zeni tunrana ni ulana macasia ni fanovana paraj. Hidroelectrica ne s-a înfut și nu m-a întunat țirăpia, de o trânsă i-am ciu. Uite, tichia s-a înfanța caniu, de zenul tocuiți fanta troani, nu uite, tichia s-a înfanța cana tcuna, s-a ți-a înfanța can, fa, Isaia scula saina, de sau, volua ne lua, acet sania s-a timpul la tfanta troiza, tupun, uim sur, cu lasa înfanța cana, vele tan sa anisa, tfanta trazane, acet iza, tupun. Nitan panza cana, Suvese, tandrele sunt surate în miulțuță curte, tand panzacana, afcua. În tand panzacana, de naile tand sunt surate în panzacana, naile tand sunt surate în niza, niza, faci misinin, ți misi asatana nulla, e un bun, ți misi tambul, ți misi fuliazul, natau nulla, ți misi fanrina, natau nulla, e un bun, zei nu tau e tand panzacana. Raisezan nu, raisna fuținem zaua, deci voteri umarn. Le fitu filazana fotsiny hoe sa ti tsy misoratra aminareo io a dia ny fanjakana io izay dia manarakaraka an'izay a ny isan'ny mahabetsaka olana amin'ny resaka fananatany eto amintsika dia ny tsy fanajantsika lalàna nametraka lalàntsika mahakasika ny fanajariana ny tany efa valo taona lasa izay a mikasika ny fanajariana ny tany a izay milaza izany hoe tokony manana an'izany schéma d'aménagement communal raha ny commune ambanivohitra no resantsika ny commune tsirairay ny famolavolana an'izany schéma d'aménagement communal izany a dia tsy ny fanjakana rery no manao azy fa tafiditra mandray anjara amin'ny famolavolana an'izany a ny olona eny an-toerana izany hoe hiarahana amin'ny olona eny an-toerana ny famaritana ny hoe ry ataontsika toeram-ponenana ry ataontsika toeram-pambolena tsy nataotsika izany tsy mbola vitatsika amin'ny kommuna rehetra eto Madagasikara izany a hatramin'izao ankoatr'izay a ny lalàna ihany koa efa hatramin'ny lalàna nitsy volana enimpolo tsipika enina amby efapolo ambizato na ny ordonnance 646 a dia efa nilaza hoe zay fangatahana tany taloha mbola tsy vita dia anao inventaire ny fanjakana azafady tsy ny ordonnance 646 fa ny décret 2010-233 izay a nanatanterahana ny lalàna 2008-014 makasika ny ny fananatanyny fanjakana ny fananatanyny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ny fanana sy ny makasika ny fananana tsy miraikitra amin'ny tany an'ireo dia efa mirehefa miteny hoe ny fanitsapandraran'ny fananatany a dia hanao inventaire ny tany rehetra efa nisy fangatahana teo aloha fa mbola tsy vita hatramin'izao zany hoe raha ny vita zany zay dia miavaka zany hoe aiza le an'ny fanjakana dia aiza le tsy an'ny fanjakana satria tsy tokony ho adino a fa nanomboka tamin'ny 2005 tsika dia nanaiky ny fisiny zany hoe manana tany a na tsy misy titra sy tsy misy kadasitra amiko azy nisy nanomboka tamin'ny 2005 no efa nekena ny fisiny le atsoina miteny fiteny voambolana ny fanao ny mpanao ny fanao mahazatra moa ny hoe PPNT dia nidikan'izay zany a raha ohatra ka vita le inventaire voavaka le tany hoe ty any fanjakana ity an'reti olona ty a PPNT na hoe fanana tanin'olotsotra fa tsy vita titra sady tsy vita kadasitra tsy nisy ny olana ny farany angamba ny olona zaiko tsy izay rery fa mbola maro ny tokony ho resahana fa izay farany olona zaiko a ny fanjakana zay foana moa ny tenenina hoe ny fanjakana any fanjakana io fa na fanjakana aza raha misy tetikasa anankiray ho atao
de misy lalana makasika ny tontolo iainana misy hoe décret messie ny mahazatra antsika manonona azy a izay tsy maintsy hajaina ihany koa. Misy fanadiadiana hoe inona ny mety ho fiatraika an'ity amin'ny tontolo iainana, inona ny mety ho fiatraika an'ity amin'ny lafiny ara-sosialy etia toerana izay tafi amin'izay fanadiadiana izay dia mandray anjara ao anatin'ilay fanadiadiana sy ny fanomezana hevitra ny olona eny toerana. Dia tsy fanajanana izany rehetrarehetra izany no mahatonga antsika manan'olana amin'ny resaka fananantany. Fa raha ohatra ka voady izany a, tsy sahirana amina resaka fananantany intsony ny fitsarana. Fa mamaraparana isika sao misy teboka tena tokony ho resahany maitra marana antsika n'ilay fiarahana. Izay tokony ho resahana fanampiny fanamafisana sy fanampiny ilay teo a ihany angamba ny rehefa misy olana anatany a dia izay tokony ho olana makasika fananantany dia izay tokony ho reflexa tokony ho hiazakazahana ho jerena voalohany a inona ny satan'le tany. Raha ohatra kosa le tany ka mazava fa tany ny anina de mipetraka tsika de mandevitra tsika fa tsy manao bitolo tsony hoe mbola isisika eo a fa efa raika amin'ny 50 taona zay no teto rehefa mazava hoe any anina. Rehefa mazava ihany koa hoe tany mpanjakana tsy azo amidina domaine publika dia mba tsy hidiratsika intsony. Rehefa mivoavaka fa hoe tany mpanjakana manana sata manokana dia ampiasaina araka n'izay lalàna mahakasika an'la sata manokana an'la tany la tany. Raha ataontsika hoe raha tany any anatina faritra rovana ohatra dia izay fitsipika tokony ho arahana amin'la faritra rovana no arahana amin'ny fampiasana an'la tany na misoratra amiko aza. Fa rehefa milaza ny lalàna hoe ny tany eo anatin'ny faritra rovana dia tsy azo lalovana afo a dia nanaza ao aza dia tsy tokony ampandina misoratra amiko satria izany zavatra misy a misy hoe any anatina faritra rovana misy tany voasoratra amina olontsotra dia mba tsy zay lalàna mahakasika azy a no atao no arahana. Izay izany ny tokony hazakazahantsika dia hajaina izay tsy voatery hoe tena mahafantatra lalàna be fa hoe rehefa tanin'olontsotra io efa ny anina io vita titre na vita kadastra na manana ny karatany a dia manaja an'izay ny sisa. Raha tsy hoe anga manana antony a ahafahana mitsipaka ny fananany ny olona iny an'la tany fa raha ohatra indray ka hanao an'izay dia mbola araka ny lalàna ihany koa no anaovana n'ilay fitsipahana na ny fitakina ny zo amin'ilay tany a mety ho lasan'olona. Misaotra tompoko. Izay ihany koa no amarana antsika ny fiarahana iny afatra no entiny ny mpahalalàna iny tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorana ianareo ny vahiny tato anatin'ny fandaharana. Isaorana ihany koa isika manaraka ny fandaharana ny zoky indrindra ireo teknisiana ny kirakira ny lafin'ny teknika sy ny ekipa ny BNTT. Velomo tompoko.